Tahin'i Jesosy daholo tsika, miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesosy. Hivavaka antsika tompoko. Tompo Rainay tsara indrindra any an-danitra ô, Ianao Andriamanitra no Tompon'ny teny, Ianao Andriamanitra no mampiteny, koa mitenena Jesosy ô fa zaza bodo aho, mitenena tendreo ny lelako Jesosy ô. Aoka ny voninahitrao no hiseho eto Jesosy ô. Apetreo ambany dia ambany ao Jesosy ô fa nofo, nofo aho Jesosy ô. Fa Ianao mitenena fa ny teny ho teneniko dia tsy fantatro aza. F'aoka ny Fanahinao Masina no hametraka eto am-bavako ny teninao izay afo, afo Ianao, afo mandoro. Saotra Jesosy ô. Aleloia. Amen. Misy zavatra ny Fanahy Masina efa nampiteneniny ahy foana tato am-poko fa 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 hoe 3 andro 4 andro eo zay an. Ho antsika rehetra zay mianatra mi-étudier ny baiboly, mianatra zany hoe mitovy ny any am-pianarana misy diplaoma, ao ihany koa ny ny hoe misy maîtrise, mahazo diplaoma maîtrise, doctorat, ao ny mianatra an'izany mandalina an'izany any amin'ny école biblique, miala tsiny fa na ny teneniko ary tsy fantatro aho fa ny Fanahy Masina no hampiteny eto, mahatsapa aho na ny fanatrehany amin'izao fotoana izao may an, na ny lamosiko mahatsapa may aho. Ny Tompo izany no hiteny eto. Jesosy izany miteny amintsika fa ny Fanahy Masina no mpampianatra. Fanahy Masina no mitarika antsika ho any an-danitra. Tsy misy nianatra ny Fanahy Masina tato amin'ny Baiboly, nahazo diplaoma, nahazo maîtrise, nahazo doctorat. Tsy misy izany izay voalaza ato amin'ny Baiboly fa Andriamanitra mihitsy no manositra ny olona izay ho fidiny. Miteny izany Jesosy amintsika anio, mahatsapa mihitsy aho eto ny Fanahy Masina, Jesosy no mifidy ny olona ho pasitera. Jesosy no mifidy ny olona ho mpaminany. Jesosy no mifidy olona ho evangelista, sy ny sisa sy ny sisa. Jesosy mihitsy no manositra. Raha i Samoela mpaminany, izay nosoran'Andriamanitra ho mpaminany, dia tao amin'i Elia izy. Tsisy fianarana, tsisy nianatra ka azo diplaoma izy vao tonga mpaminany. Tahaka an'izay ihany koa ny mpianatra. Tsisy hoe nandeha niditra fianarana aloha izy ireo, nandeha nianatra niditra école izy ireo vao afaka nandeha nitory ny filazantsara. Mampitandrina antsika Jesosy fa ny hidirantsika amin'ny lanitra dia ny Fanahy Masina irery ihany. Jesosy miteny fa lasa solointsika ny Fanahy Masina, lasa solointsika ny Fanahy Masina amin'ny alalan'ny diplaoma, amin'ny alalan'ny fahaizantsika. Tsy hidirantsika amin'ny lanitra re noho Jesosy. Tsy hidirana amin'ny lanitra re noho Jesosy. Haleloia. Miteny ny Fanahy Masina eto. Raha mamaky tsika ny Jaona toko fahatelo, Nikodemosy izay mpanapaka, nandinika, nahalala ny lalàna, nefa mbola nanontany an'i Jesosy satria tsy fantany hoe ahoana marina ny lalana hidirana amin'ny fanjakan'ny lanitra. Raha tsy ateraky ny Fanahy isika, raha tsy ateraky ny Fanahy isika sy ny rano dia tsy miditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Ny Fanahy Masina no mitarika sy mampianatra antsika ry havana. Ny Fanahy Masina, Jesosy no manendry ny olona tsirairay avy. Misy hoy Jesosy ny olona tsy nantsoiko ho pasitera nefa hosoranareo pasitera. Misy ny olona hoy Jesosy tsy nantsoiko ho amy evangelista nefa hosoranareo. Tsy miandry, tsy manontany an'i Jesosy akory fa tonga de hoe miditra, sahala ny any amin'ireny école ireny no ampidiranareo ny olona ho pasitera. Pasitera aloha no tena tsindrian'ny Fanahy Masina, pasitera, haleloia. Misy ny concours idirana pasitera. Aiza ao amin'ny baiboly manambara an'izany? Misy concours, misy naoty diplôme, misy naoty ambony vao afaka tafiditra pasitera. Tsy nifidy olona, tsy ianareo mihitsy no mifidy olona, izaho no mifidy. Ilay Andriamanitra no mifidy olona ho mpaminany, Izy no mifidy ny zanany, Izy no mifidy ny zanany. Lotoinareo i Jesosy ny fiangonako, lotoinareo i Jesosy ny fiangonako. Za io andeha hiasa fa ny Fanahy Masina manery ahy hiteny, hiteny. amintsika. Aleloia. Soloinareo i Jesosy ny Fanahy Masina. Lasa ianareo maka place ny Fanahy Masina. Lasa ianareo maka ny place ny Fanahy Masina. Ary ianareo no mitsara, ianareo no Ze maheno io tenin'Andriamanitra io no tsarainareo, tsarainareo omenareo note be, tsy ianareo mihitsy no mifidy ny olona fa Andriamanitra irery ihany, haleloia, mety mahay io olona io fa raha tampony fantany daholo ny baiboly nefa tsy nofidiko izy, tsy nofidiko izy Jesosy, mampitandrina antsika zany Jesosy, tsy nofidin'i Jesosy izy. Ary mety mahay an'io Baiboly io izy nefa tsy mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra akory. Haleloia. Jesosy ry havana no mifidy antsika. Jesosy no mifidy antsika. Ianareo izy no nofidiko fa tsy ianareo no mifidy ahy. Itsika indray no lasa. Mifidy ny olona ampidirina andeha miditra sahala ny any amin'ny école reny hoy ny Fanahy Masina. Sahala an'ireny any amin'izao tontolo izao mianatra reny. Lasa afangarontsika, lasa ovaintsika ny tenin'Andriamanitra sy afangarontsika amin'ny fanaon'izao tontolo izao hoy Jesosy. Jaona mpanao batisa nantsoiko tsy nandeha nianatra. Taiza taiza. Fa le Fanahy Masina no mifidy. Ny Fanahy Masina, Jesosy nifidy ny mpianatra. Jesosy nifidy an'i Abrahama. Jesosy nifidy an'i Jakoba. Andriamanitra nifidy an'i Isaka. Andriamanitra Jesosy ihany. Jesosy nifidy ny vehivavy rehetra voalaza ao amin'ny Baiboly. Tsy nisy nandeha any am école. Ovaintsika hoy Jesosy ny tenin'Andriamanitra. Hoy ny tenin'Andriamanitra, izay manaisotra na manova an'ity tenin'Andriamanitra ity dia ho simbain'Andriamanitra koa ianao. Ho esorin'Andriamanitra tsy ao amin'ny bokin'ny fiainana mandrakizay. Mitandrema isika, mitandrema. Misy tena nantsoiny hoy izy Jesosy ho pasitera fa misy kosa tsy nantsoiny nefa dia ampidirintsika daholo ary ihany koa misy fitsarana naoty i Andriamanitra irery ihany no mampianatra Jesosy irery ihany no mamolavola an'io olona io, ny manamboatra an'io olona io, fa lasa isika hoy Jesosy no lasa maka place ny Fanahy Masina, loza, lasa tsika mpitarika, mpampianatra, milaza ho mpampianatra ao amin'ny école, na tsika mana doctorat, mana maitrise, lasa tsika no maka place-n'Andriamanitra. Mitandrema re tompoko satria Jesosy no mifidy fa tsy isika olombelona. Amen. Jesosy no mifidy. Ka mila mitandrina antsika fa teny nomen'Andriamanitra, nomen'i Jesosy azy zay fa efa 3 andro 4 andro ny fampitandremana zany antsika amin'ny hoe mianatra antsika ho pasitera dia maka diplôma. Tsisy diplôma nidirantsika ny lanitra ry havana. Nikodemosy dia nahay lalàna fa mbola nanontany ahoana no ahazoan'ny olona miditra ny fanjakan'lanitra ary niteny Jesosy fa tsy raha tsy ateraka ny fanahy. Ny fanahy masina re no ahafahantsika miditra lanitra fa tsy resaka diplôma. Tsy resaka ino diplômantsika na fahaizantsika nahatonga antsika maîtrise sy doctorat iny. Haleloia. Mitandrema antsika. Manontania ny Tompo ianao. Manontania ny Tompo ianao fa hiteny aminao Izy. Fa Jesosy irery ihany no lalana hidirantsika ny lanitra. Manontania an'i Jesosy ianao hoe nofidina ho pasitera marina ve aho Jesosy? Amen. Fandrika lehibe ataon'i Satana. Lasa mitovy any amin'ny école an'izao tontolo izao ny école ianarana ny tenin'Andriamanitra. Ny Fanahy Masina no manokatra ny masom-panahintsika amin'ity Baiboly ity, mampahalala antsika ny marina rehetra. Fa na io olona io manana diplôma toy inona fa tsy hahalala ny marina. Na nanana diplôma, nandinika, nianatra ny tenin'Andriamanitra Baiboly ity izy fa tsy fantany ny lalana hiditra ny lanitra. Haleloia. Aoka antsika hitandrina. Mampitandrina ny Fanahy Masina, mampitandrina. Fa raha tsy ateraky ny Fanahy sy ny rano isika dia tsy miditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Lasa isika no mandray plasin'i Jesosy, plasin'ny Fanahy Masina. Loza ho antsika izany. Mila mibebaka isika. Mila mibebaka isika. Aleloia. Mino aho fa mbola misy teny tian'ny Fanahy Masina ambara fa ajanoko eo aloha dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Ho azy hatramin'ny taloha indrindra ho mandrakizay. Saotra Jesosy malala ô. Mankasitraka amin'ny teninao Dada ô. Aleloia, aleloia. Aleloia, aleloia. Saotra Jesosy ô. Isiakari baba. Oria bashekari basharara. Mbola miteny ny Fanahy Masina. Avelantsika any amin'ny helo raha tsy mibebaka isika. Izay ny teniny. Avelantsika any amin'ny helo raha tsy mibebaka. Mibebaha ianao. Izay mampiasa diplôma no itondranao ny asan'Andriamanitra. Tsisy diplôma ny anaovan'ny asan'Andriamanitra. Fa Jesosy mifidy sy manamboatra anao, mametraka amin'ny toerana itondrany anao. Aza avadika mihitsy ny tenin'Andriamanitra. Aza avadika. Tsy voalaza ato amin'ny Baiboly iza no nianatra amin'ny école biblique ato amin'ny Baiboly. Iza? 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 Raha tsy ireo Fariseo sy ireo mpanora-dalàna. Ny Fanahy Masina no mitarika antsika sy mampianatra antsika an'io teniny io. Ny Fanahy Masina no mampahalala antsika ny azo atao ny tsy azo atao. Ka any maro i Jesosy ny mpanompoko nefa miaina ao amin'ny fahotana. Afobe no miandry, afobe no miandry. Mibebaha isika. Mibebaha. Diplôma tsy mankany an-danitra. Aleloia. Tahin'i Jesosy daholo tompoko.